fihenan'ny sandam-bola malagasy ihany no nampahantra an'i Madagasikara toy izao. Mihena loatra ny sandam-bolany. Dia izay no teny hoe ny vahaolana tsy misy afa-tsy izay. Fampiakarana, ary io vahaolana io ao anatin'ny 24 ora dia mihena antsasany ny vidina lasantsy. Ary didim-panjakana dia mahavita an'izay rehetra rehetra izay. Mandray didim-panjakana miteny hoe foanana ny midina amin'ny marché interbancaire des devises. Manao didim-panjakana miteny hoe taha-bola tsy miovaova sisa no mandeha eto Madagasikara. Izao tsika miteny izao tsika miteny hoe 92% Malagasy miaina amin'ny roa dollars, latsaky ny 2 dollars isan'andro. Raha akarina 100% ny taha-bola malagasy, zay tsika vao hiteny hoe 92 Malagasy miaina amin'ny latsaky ny 4 dollars isan'andro. Mbola tsy afaka tsy ampitena ireo olona ireo. Mbola tsy afaka manao n'inon'inona, mbola tsy mahavita misakafo kory ary raha vao vita izay 100% zay. Fa kosa zay ainga lehibe ampisehoana ny olona fa azo atao ny fiovana. Ary amin'izay fotoana izay afaka miainga amin'izay ny toekarena malagasy. Ny fahantrana tompoko tsy lahatra fa napetraky ny midy. Dikan'izay rehefa asorina io midy io, miala ho azy tsikelikely amin'izay io fahantrana io. Tsy tonga dia miala anatin'ny 24 io fa manomboka azontsika asorina amin'izay io rehefa vonintsika hoe hanala an'io marché interbancaire des devises io. Zavatra fantatro fotsiny, eto Madagasikara irery ny tany tsy misy bankim-pirenena. Zay no tianay ovana. Gasy ange zao fa tsy afaka tsy misakafo intsony, tsy afaka mitsabo tena akory. Dia amin'ny fomba ahoana ny hijerevanao an'izany nefa le vahaolana misy farafaharatsiny hoa. Zay dia miteny foana hoe raha manana vahaolana izy tsara noho ny anay. Zay miala tsiny fa 24 heures vao vita ny anay, indray andro vao vita. Raha manana vahaolana tsara noho ny anay zany izy vita ny tapak'andro. Arahaba soa, arahaba tsara, ataovy tompoko fa mijaly le Malagasy. Fa raha ohatra kosa nareo tsy manana vahaolana mampihena ny fahantrana antsasany ao anatin'ny 24 ora, adidinareo mpitondra firenena satria nareo nanao fianianana hijery ny tombontsoan'ny Malagasy. Farafaharatsiny tompoko, andao hanao débat national fa zay vonona. Andao jereva ny TFT hoe mety io sa tsy mety. Fa tsy tonga nareo dia mionona, miolonolona. Zareo nge ny miolonolona, zay nge tsy miolonolona, zay misokatra amin'ny rehetra rehetra zay. Tonga nareo dia miolonolona any amin'izay misy anareo any, tsy mandinika akory hoe nofinofy ve io sa azo tanterahana. Fa zay vonona hoa hanao débat national dia ho hitantsika eo raha nofinofy na tsy nofinofy.